Amtsikitsikiny indray no iarabanantsika rehetra tonga soa tao anatin'ny Viva événement amin'izao takarivan'ny asabotsy izao. Manasantsika hanaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany. Hiditra avy hatrany amin'ireo andinindinim-baovao isika ny raharaha amoron-dava izay mbola isan'ny mitanan'ny sainy maro amin'izao fotoana izao. Tokony hametra-pelana ny governemanta rehefa tsy mahavita manapa-kevitra entitra sy aingana mahakasika indrindra izay raharaha amoron-dava izay manome vahana loatra ny vahiny miasa sy monina eto Madagasikara. Ity fitondrana rajaonary mampianina ity hatreto dia fampiononana ireo niarambona fotsiny ihany no efa mba nataon'ny governemanta. Nandriana Rajaonjon. Nalevina androany ireo maty vokatry ny fifandonana teo ampitandron'ny filaminana sy ny mpiasan'ny orinasa Sucoma any Morondava. Misa enina izy ireo, 5,000 taonina sisa ireo siramamy ao anatin'izany orinasa izany raha toa ka iray alina taonina teo aloha. Fanomezana omby iray sy fandoavana ny karaman-piasa roa volana no hitan'ny fitondrana vahaolana hatreto. Ny lonilony anefa miamitombo ao Morondava. Voantontonona hatramin'ny anaran'ny solomavim-bahoaka avy any an-toerana. Tamin'ny alakamisy tontolo ny andro moa ary madamaraina dia nisy ny fandoavana ilay magazin misy an'ireto siramamy ny orinasa Sucoma ireto. Ny rehetra dia samy naka ny siramamy satria tsy misy mpitandro firaminana dia miasa. Natoerana ka zay natonga anao ilay siramamy 5,000 taonina zay mbavoroba ary nandiha ko ny resaka eto Morondava fa tafiditra ao anatin'ny lakany siramamy ihany koa député ny Madagasikara Sucoma avo député Katasiny maro hoe leva nanao fanambarana nefa ny mpiasa ny orinasa Sucoma zay teny amin'ny manodidina ny fandombahany fa tsy nahita ny député leva zay nitangana teny antoerana. Amin'izao fotoana izao efa miaro ny manodidina ny orinasa Sucoma avokoa ireo mpitandro ny filaminana avy aty Antananarivo lasa ny Morondava. Nivoaka tamin'ny fahanginany kosa androany ireo manamboninahitra teo aloha momba ity raharaha ity, isan'izany ny jeneraly Ramakabelo izy izay manipika fa marefo ny fitondrany rajaonary mampianina. Marina fa hoe adidin'ny fitondram-panjakana miaro an'ireo vahiny tompona orinasa fa rehefa manao ny zavatra tsirariny a avelave le vao le mpiasa efa grevy avelave fimenimenina avelave votesitra nefa de ohatrany tsy misy fanapaha-kevitra ary ny zavatra tena mampalahelo ary tena ohatrany hoe mialatsiana raha mampiasa ny voambolany hoe mahatesitra sy maharomotra ny vahoaka de io le ohatrany hoe fanomezana vahana ny vahiny ohatrany izy nay manana rana marina tokony arovana izy fa raha ny fiarovana azy hiteraka fatsolona fandatsahany raha tsy misy malagasy manaiky an'izany kose. Mampanontany tena araka izany ny fahefan'ny fitondram-panjakana tsy mitsahamitombo ny fanakianany vahoaka tsy mandadiarina azy. Ajanontsika eo izay mahakasika ny raharaha amoron-dava izay fa ankoatra ireo dala niova fo dia niova fo ihany koa ny sasantsasany amin'ireo solombavam-bahoaka mapara ka nanankina ny hetsika izay nataon'ny filohan'ny tetezamita teo aloha Andry Rajoel ny faraky ambe folo ny volana desambra lasa teo. Hainao manjery iray azy no hita mihitsy fa nanankarama olona iteny hanao fanakianana satria dia tazana tamin'ny sarin'izy ireo fa tsy niova mihitsy ny sary taoarinan'ireo olona izay nokaramaina ireo. Ny tompony ity hainao manjery ity izay noroana nandritra ny fitondrana tetezamita no ny tsy fanarahan-dalàna sy ny fanangoronana ny kitapom-bola mpanjakana ka nahatsanganan'ny hainao manjery izay hoentiny amin'izao fotoana izao mitondra nofy tovorakotondravony. Ankoatra ny dahalo ny ovafo dia misy ihany koa ny mampara ny ovafo ankehitriny. Izy ireo indray dia manankina ny famoahana tamin'ny fomba ofisialy sy ny fankalazana ny taona fahefatra fitsingerena ny repoblika fahefatra ny faraky ambin'ny folo ny volana desambra lasa teo. Nambaran'izy ireo tamin'izany fa ny filoha ankehitriny no tokony hetsika mandritra iny fankalazana iny. Tsy azodonoana nefa fa tamin'ny anaran'ny filohan'ny tetezamita teo aloha Andry Rajoel no nentin'izy ireo no nifidianana azy nandritra ny fotoana ny fampelezan-kevitra ary nalanin'izy ireo osolombavam-bahoaka. Araka ny voalaza izay hoe mampara ny ova fo ireny a dia za mahita ny reny olona ireny zany fa raha olona manana fanahy sy fahendrena dia tokony anaja-tena ary tsofina rano a hiala amin'izany fikambanana mapara zany satria tsarovy fa ny fanalavana ny mapara dia miaraka amin'ny andriamatoa filoha andry ny président andry ny Rina Rajoel tsisy définition ankoatr'izay
ka rehefa tsy mety amin'ireo namanareo zany ny fiarahana amin'ny miaraka amin'ny Andriamatoa Florajoelina dia tokony ametra-pelana. Misy indray ankehitriny ireo mpanankarembe izay milaza sy miteny fa tokony ho hiaritra ny vahoaka malagasy indrindra amin'izao iry firy izay mianjady amin'ny firenena izao. Nambaran'ny solombavam-bahoakan'ny Maparary fa izy ireo no misinanika anatin'ny arembe ka ny vahoaka no tiany hiaritra ny zava-misy sy ny fahoriana ankehitriny. Fahitako azy aloha dia mampiome ozy ny fiteny ankehitriny satria iza mono tsy manao aniversaira, iza mono tsy mifeteny 29 mars, mifeteny 26 juin, eny fa na ny repoblika voalohany izay nifetena koa tamin'ny andro ny tompoko la Philibert Tsiranana sy ny repoblika faharoa sy ny sisa, fa ampy zany a ny olona izay manakiana fankalazana fety zany a dia tokony olona tokony tsy hanao fety intsony, tokony tsy hankalaza aniversaira intsony. Feny tsy tokony hiteniteny foana ireo solombavam-bahoaka izay lany tamin'ny anaran'ny filoha Andry Rajoelina ireo. Noho izany ny fankalazana izay natao dia fankalazana ihany ary tsy tokony hankalaza ny tsingeritaona nahaterahany akory ireo solombavam-bahoaka izay nitondra fanankianana ireo. Raha toa ka nanankina ny fankalazana ny fitsingerenina ny naran'iny ny lalam-panorenana ny repoblika fahaefatra tamin'ny faraikambifolo ny volana desambra lasa teo. Tsy solombavam-bahoaka amin'ny lafiny anankiray hoe eo amin'ny vava mihinana ihany no solombava fa amin'ny fandraisam-pitenena fiarovana ny vahoaka tsy solombava fa tena solombava amin'ny fandraisam-pitenenana dia tena mahita tokoa ny fangirifirin'ny fijalian'ny vahoaka ka mitodika amin'ireny olo ireny zahay a kodiaratsarety ny fiainana aza manao vaindralahy tsy marary. Ny repoblika fahaefatra dia anisan'ny nitaona sy nitondra ireo mpitondra ankehitriny eo amin'ny toerany indrindra ny miainga avy any amin'ny filohan'ny repoblika Ery Rajaonarimampianina. Ankehitriny anefa toa lasa fanankianana no betsaka ho an'ity filoha ity sy ny mpomba azy, aiza nefa amin'izao ny fampandrosoana izay nampanantenaina ho an'ireo vahoaka malagasy ireo. Fa sinoa iray fantatra fa manana tranombarotra iray etsy Behoririka no tratehaky ny mpitandro ny filaminana nitondra fitaovam-piadiana mahirivaiky ny alarobia lasa teo. Androany moa izy ireo no natolotra ny fampanoavana niaraka tamin'ireo mpiambina malagasy miisa telo. Nanano sarotra ihany ny fanadiadiana ka voatery ny antso mpandika teny mihitsy ireo polisy tamin'ny teo ampanaovana ny famotorana. Fanadiadiana. Basikalakinikov iray miaraka amin'ny bala maro PA miisa roa ary ihany koa grenady tena mahery vaika no tratra tao amin'ireo asonoa izay nosavaina dia tsy Analakely ny alarobia lasa teo. Saika andany fisavana ihany ireto ateratany sinoa ireto saingy tsy nanaiky ny mpitandro ny filaminana ka tratehaka tao anatin'ny valizy diplomatika miisa roa ireto fitaovana ireto. Araka izany tsy namilan'ny mpitandro ny filaminana izy ireo ary voatery ny antso mpisolovava ary ihany koa ampitondra teny mba hanazava ny teny satria tsy mifankahazo ireo mpitandro ny filaminana sy ireto teratany sinoa ireto. Vokany voasambotra avokoa ary natolotra ny fitsarana androany ireo teratany sinoa miisa efatra sy ireo ampiambina azy ireo miisa telo. Efa nanaiky ihany nyzavana zareo a nisy mifampiraharana nataonay ihany mialaneny zay a na tsy mifampirarary zareo tsy maintsy natao ihany moa zay a fa mba anazavan'le fiatsika ataonay a dia nilan'izay hoe fandikana teny zay. Rehefa natao zay a dia nahitana an'reto vokatra ireto mariana etona fa manana taratasy ara-dalàna azahoana mipetraka eto reo teratany vahiny ireo taorinan'iny a dia efa natao ny fizavana ny tranony teny manodidididina teny ihany a fa tsy dia nahitana vokatra hafa akoatran'ireto efa hitantsika fitaovam-piadiana mahery vaika ireto zany. Misy ihany koa ny olona mampiahy hafa tao anatin'izao a izay efa natsona ary efa voasambotrana ihany koa. Ny teo anivon'ny komisaria centrale kosa dia nanambara fa tsy tokony tsy anaiky ny fisavana atao ny olom-pirenena tsirairay avy ary tokony homalina amin'ny zava-mitranga rehetra indrindra amin'izao akatoky ny fety izao. Tambanjotra jiolahy mantsy no misy ary mety hifandraisany amin'n'ilay fanafihana na kidinapinina sy fangalana kery ny seotetrivandry ny fitaovana izay tratra teo anivony ireto jiolahy ireto. Raha ny fitiliana nataony mpitandro ny filaminana mantsy dia mbola fitaovana nampiasaina vo tsy ela kory ny ety Kalakinikov ity. Ny olona ratsy ihany a no matahotra na tsy manaiky ho kontrôlena hoamarinina fanamarinana ny atao
fa zao hitantsika zao a ny ny vokatra tsara azo avy aminy ary fisoroana ho a raha tsitratra zao zao fitaovam-piadiana mahirivako zao a de ny antefa tany amin'ny manain'olona dia hoakory ny fahavoazana ifandray amin'ny maso vosonoa ny mpitandro ny filaminana makasika ity raharaha ity andranomonina tolotra ny fampanoavana ireo teratany sonoa ireo miampy ireo mpiambina azy miisa efatra vaovao manodidina ny tontolo iainana na mpitandrina ireo orinasa afakaba eto andrenivohitra ny ministry ny tontolo iainana androany manoloana ny fanjifana izy ireo hazo ny niakatra ny tany fampiasana hazo tatoato tato anatin'ny telo volana raha ny maromarina kokoa izay noho ny fiakaran'ny vidin'ny gazy amanotaonina maro mantsy ny azo ampiodinina ny milina amin'ireny orinasa afakaba ireny mitaky fandraisana fepetra fanampiny mifanaraka amin'ny fanjifana hazo noho izany ny ministera ny tontolo iainany fanampanazavany zahay tsy dia anakana an'le fampiasana an'le chaudière bois ny tanjona satria ilayntsika koa ny fandehanan'ny zone franche fa kosa tokony a misy tsy maintsy moa zany fa tsy hoe tokony tsy maintsy ampandraisina andraikitra ireo orinasa afakaba mba amboly azo zany efa fotoana fambolekazo zao a tena anana fambolekazo prive mihitsy zareo a mba hitsinjovana ny akora izay ampiasainy zany a altsoatsy zany hoe izahay zany a no manao ny encadrement teknika ahafahan'zareo mamokatra hazo faran'izay aingana atao anatin'ny telo taontsika de efa afaka mampiasa kitay fa zareo zany ny miantoka ny kojakoja rehetra amin'izay fambolekazo zay mitohana ny fifamavozana eto andrenivohitra hipoka feno ireny mpivarotra aingo sy azono elo maro samihafa ireny ny sisina rahaben'ny renivohitra izay ny marika fa efa manantanina ny fetin'ny farantaona fetin'ny farantaona izay tsy afa-misiaraka ihany koa amin'ny akanjo sy ny kiraro vaovao any malagasy maro mpisafidy alohatra eto ny kiraro friperi raha oharina amin'ireny kiraro vaovao vita sinoa ireny na dia tsy mifakaiza loatra ary ny vidin'izy ireo misarika olona kokoa ny kiraro friperi raha oharina amin'ny kiraro vaovao isan'ireo tonga ety an-tsena hividy kiraro friperi ho an'ny fetin'ny farantaona manoka ny bako mafy tsara reniko dia aleo aloha ety any mijerijery raha mahita betsaka ny tahaka ny bako na izany nady izany aza nefa tsy mandeha ny tsena ho an'ireo mpivarotra tsy malafo mihitsiny ary tsy mandeha mihitsiny tsisy tsena ikatia indray kosa dia tsy mandany mahatsara ny kiraro friperi saingy fety lehibe ho an'ity ireny mpianakaviany ity ny fetin'ny farantaona ka aleo ny mividy kiraro vaovao mahatonga anah hividy kiraro vaovao izany dia mba tiako mba vaovao ny fiainako fa tsy ilay tonta foana mba hoe andro fiderana an'andriamanitra ny krismasy dia mba ilaina zava-baovao izany kiraro vaovao vita sinoa mitobaka ety an-tsena amin'ny endriny isan-karazany mihitsy saingy tsy dia mahasarika firy ireo mpividy ny tsena kiraro aloha amin'izao ny tena marina mbola tsy de misy tsena satria ny andro konge mbola tenatenanandro e rehefa tonga nyvaninandro hoe fandanany de mandeha izy fa tsisy an'izany hoe fripy sy ny karazan'izany fa rehefa tonga ny valom-potoana de mandeha ihanika na ny kiraro vaovao na ny friperi samy manana ny tombony sy ny vidiny avokoa hita homorona kokoa ny amin'ny kiraro friperi aloha hatreto ny ankamaroan'ny olona antony mora ihany nefa matezy izy ireny tonga soa atao anatin'ny tapany faharoa amin'ny viva événement fotodrafitrasa mahakasika ny fahasalamana miisa roa no indray notokanana teny amin'ny dispensaira loterana teny amin'ny 70 hektara sy teny amin'ny tobim-pitsaboana loterana tetsy amboibao nahazo dentisterie na toerana fitsaboana nify sy efitra fitarafana fanaovana ecographie ao amin'ny dispensaira ao 70 hektara no avaozina tanteraka ihany ity dispensera ity izay efa notokanana tamin'ny taona 80 sy 700 sy arivo noho izay ezaka manokany tompitsaboana loterana amboibao sy ny filankevi-pitantanana na ny conseil d'administration izay tarin'ny pastora rakotiny Irina David fanampanazavana efa liana lehibe ho anay amin'ny afiloany komitatana ny mampafantatra ny maro fa ny fokanana androany ny dentisterie vaovao teny amin'ny 67 hektara
notokanana androany ny fanavaozana ny dispensaire 67 hectares notokanana androany ny pharmacie centrale sy ny caisse unique de Tiembobao notokanana androany ny bureau administratif anankiray de Tiembobao ary notokanana androany ny logiciel charge 100 izay hoeto manatsara ny fitantanana eto amin'ny TPLA Ambobao. Tena zavatra mahagaga sy mahatalanjona dia mbola misy mividy ary mbola misy mivarotra ihany koa ireny kasety audio ireny miroborobo ny teknôlôjia vaovao saingy maro amin'ny malagasy no mbola misy afidy ny ampiasa sy eno ireny radio kasety ireny. Jereo ny ety fanadiadiny ity e. Lecteur CD, DVD sy ny sisa izany lamôly amin'izao fotoana izao saingy ny mahagaga. Maro no mbola manana sy mampiasa mihitsy ireny radio kasety ireny. Marika kasety nalaza tamin'izany ny kasety audio aloha fa tsy kasety video a. Kasety audio Maxwell zay ny tena ohatrany hoe tsara aloha tamin'izay. Saika ireo mipetraka lavitry ny renivohitra tahaka ny arisoa no tena mbola mampiasa azy ireny. Ianay zany mbola kasety any novidina satria izay zao any ambanivohitra dia izay tsy mampiasa lektera mihitsy tsy mijery CD fa nyanay mbola radio kasety. Telo arivo ariary ny kasety iray ny kasety audio izay mbola be mpividy sy be mpitady amin'izao vaninandro ny fanatontolony izao. Diso arak'izany izay mihevitra fa lany andro sy tsy lamody tsony ny kasety audio. Mbola maro amin'ny malagasy no mampiasa azy ireny indrindra ireo monina lavitry ny renivohitra. Maro no sahiran-tsaina amin'izao fotoana izao hoe inona indray no atao fanomezana ao an-tokantrano amin'ity noely ity ankoatra ny kilalao maro samihafa ity fanajajiana iray izay hoentina amintsika ity dia mirakitra fanomezana amin'ny endriny hafakely azo atolotra tsara ho an'ireo olona akaiky atsika. Fanajajiana. Kaopy, briquet, lovia, fitaovana maro fampiasa amin'ny andavanandro, afaka asiana ny sarin'ny tompony sy ny mpampiasa azy. Hafa kely ary azo atao fanomezana tsara amin'ny noely. Izay hitantsika eto izao kely fa misy koa lehibe dia personnalisé ihany koa afaka asiana soratra, logo, zavatra tiantsika atao. Ity no tena hafa noho ny hafa. Kaopy tsotra ihany aloha raha jerena lavitra. Saingy rehefa rarahana rano mamay atao anatiny dia tahaka izao ny zava-miseho. Ino no antsoina hoe mug magique na kaopy majika? Mandalo lalana sy dingana maromaro ny fanamboarana azy. Voalohany izany alaina ilay saran'ilay olona. Dia rehefa azo ilay sarany amin'ilay olona dia traité anaty dia imprimena ny papier sublimation izay ny anarany dia rehefa imprimena amin'iny dia efa misy fiarana kaopy misy fanatonana anazy dia soaito ilay papier iny zany dia atona amin'ilay fiara izay dia rehefa vita izay dia mivoaka izy. Endrika fanomezana hafakely ary miala amin'ny mahazatra ho an'ny tsirairay gaga ary voasarika avy hatrany ity renim-pianakaviana ity. Maro tokoa no mbola tsy mahita fanomezana tolotra amin'ny noely. Maro isafidianana izy ireny eny rehetra eny. Isan'izany ireto fanomezana manokana na cadeau personnalisable ireto. Izay ihany koa no mametaka antsika amin'ireo maresaka iraisam-pirenena any Togo dia vinaniana ary azo lazaina ho andresy ny eny amin'ny fitsapakevahoaka izay ho tanterahana any an-toerana. Eny ho amin'ny fanitsiana ny lalam-pandrenana hialana amin'ny fitondran'ny filoha any an-toerana na amin'izao fotoana izao. Ity farany izay nitondra ny Togo efa ho valo taona izao. France 24. Ireto mitafy ny loko mena ireto ireo mpanohitra ny fitondrana. Efa ho valo taona izao tahaka izao hatrany no endriky ny arabeny lome miandry sy mitady ny fialan'ny mpitondra ny Togo ankehitriny izy ireto. Efa ela loatra izy ny teo amin'ny fitondrana nefa tsy hitako izay mba nentiny hanatsarana ny firenena. Za manokana aloha dia tena leo tahaka ireto vahoaka marobe ireto. Tsy mila azy intsony izahay amin'ny taona 1500.
Fornia Simbe, izay nandimbindray ny filoan-kehitriny io. Ny rainy tamin'ny fotoana nampitondra azy no nanova tanteraka ny lalam-pandrenana mba ahafahany mijanona eo amin'ny fitondrana mandra-pahafatiny. Takinay ny iverenana amin'ilay lalam-pandrenana niatra talohan'ny taona 2025. Rehefa izay dia mino izahay fa tsy afaka nilatsaka hovidiana intsony Fornia Simbe amin'ny fifidianana filoham-pirenena manaraka amin'io taona 2025 avy io. Tapitra amin'ity taona 2025 ity ny fepotoana faharoa iasan'ny Fornia Simbe. Mbola tsy nikitika ny lalam-pandrenana mihitsy izy hatreto. Ny volana jona lasa teo izao ohatra dia nolavin'ny parlementaira avy hatrany ny volavolan-dalàna natolotry ny mpanohitra ny fitondrana. Itoy ary tsy hijanona izao fidinana an-dalambe izao mandra-piso fanovana ny lalam-pandrenana. Misy fotofotony zava-misy ao Togo hatramin'ny volana novambra lasa teo. Tsy mety hijanona amin'ny fitakian'ireo mpanao fihetsiketsehana. Tsy mety hanova ny lalam-pandrenana ny Fornia Simbe manara-maso ireo mpanao fihetsiketsehana akaiky dia akaiky ireo mpitandro ny filaminana. Amin'ny Etats-Unis, taorian'ny antenne mirandolo dia ny parlementaire indray io mahaly no nandray an-tanana ny mikasika ny tetibolam-panjakana ho amin'ny taona 2025 tetibola izay manome 777 lavitra isa-dolara be izao amin'ny enti-miady amin'ny vondron'ny fanjakana islamika any Iraka sy ao Syria. Volabe izay anampiana ihany koa mazava ho azy amin'ny fampitaovana maro samihafa ireo andian-tafika kurta izay miady fotony amin'ny OEL. Ireny ihany koa no manakatona tanteraka ny fampahalalam-baovao amin'ity asabotsy alina ity isaorantsika rehetra nanaraka izany hatramin'ny farany. Azadinoana fa amin'ny alatsinainy indray ny fotoana ny fampahalalam-baovao manaraka eto amin'ny Viva amin'ny 20 ora sy fefany ao anatin'ny midi événement. Za kosa manome fotoana antsika rehetra rehefa avy eo ihany amin'ny 8 ora sy fefany ao anatin'ny fampahalalam-baovao amin'ny fiteny frantsay. Mandra-piona vetivety.